citations et citations. Ny fandaratsika amin'izao maraina izao dia niompona amin'ny resaka hoe fanajana ny lalampanorenana. Raha matsikaitra isika ary anisan'ny adevitra tokoa izay mivoaka an-gazety mpantoerana androany ny hoe resaka tsy fanajana ny lalampanorenana. Eo aloha izany ny hoe fananganana ny fitsarana avo hitsara ireo tompony andraikitra ambony eto amintsika na ny haute cour de justice tapitra omaly tapitra tamin'ny 25 ny volana janoary lasa teo afaka omaly a ny fepotoana farany izay no takiny ny lalampanorenana ananganana ny haute cour de justice io. Inona ny dikan'izay? Le izy tsy hoe raisina maivamaivana fotsiny hoe efa andalam-panaovana lalàna mikasika an'izany tsika, efa voatendry ny solotena ao anatin'ny antenimieram-pirenena na ny assemblée nationale de hoe zay no izy satria napetraky ny mpanao gazety tamin'ny filohan'ny repoblika izay fantaniana izay de ny valiteny filohan'ny repoblika de efa manao azy tsika amin'izao fotoana izao fa mitintsika apetraka izany de ny hoe inona no lanja ny fanajana n'le lalàm-panorenana ho an'le mpitondra fanjakana. To tahaka ny mora izany le hoe efa fantatra mazava zao fa tsy manaraka ny lalàm-panorenana izany izay hoe tsy nahatafatsanganana ny haute cour de justice izay a amin'ny datin'ny 25 janoary 2022. De ohatra ny raisina moramora le izy hoe ka efa andalam-pananganana tsika efa mikarakara ny lalàna mivolonté de misy tokoa izany filoham-pirenena voalohany manangana an'io sy ny tsy izay le adevitra fa ny adevitra de hoe inona mivoalaza ny lalàm-panorenana ary mijanona io foana le voalazantsika hoe ny lalàm-panorenana de interprétation stricte mijanona eo amin'izay fandikana tery zay isika ny lalàm-panorenana fa tsy mahazo hitarina hoe efa andalam-panaovana. Io lalàm-panorenana io tsy miteny hoe azo apetraka amin'ny ampahany fotsiny ihany izany na hoe mise en place partielle le haute cour de justice fa atsangana ary tokony ho efa tafatsangana ny 25 ny volana janoary. Ny tiantsika apetraka de hoe inona no ambarany haute cour constitutionnelle mikasika an'izay satria ao anatin'ny lalàm-panorenana ary io ny tena tiako velabelarina amintsika eto de hoe raha vao misy fandikan-dalàna enjana violation grave satria azo lazaina fa grave zany fandikana lalàm-panorenana hoe tsy mahatafapetraka rafim-panjakana izany ianao institution anankiray antsoina haute cour de justice ao anatin'ny fepotoanany takiny lalàm-panorenana violation grave de la constitution zany. Anahoana reny position an'ny haute cour constitutionnelle manoloanan'izay raha izay? De ny faharoa ihany koa zay somary nanaitra satria ho resaka hoe fandikana lalàna io ihany ary hoe tsika eto anatin'ny fandarana amin'ity maraina ity dia somary ohatrany ny raisin'ny filohan'ny repoblika maivamaivana le hoe inona moa ny problema raha ny senitana ny vomira mahaleo tena mikarakara ny fifidianana tamin'ny tetezamita ihany no mikarakara ny fifidianana manaraka io tsy hitange ozy zay maharatsy an'izany le izy veo satria misy hoe tekeliny fotsiny le hoe transition zany amin'ny faran'le senita iny de zay veo ozy de mametraka problema mino zay le teneniko hoe ohatrany tsy azon'le mpitondra antsika zany ny dikan'le hoe fanajana ny lalàm-panorenana reny tsy hoe le tekeliny fotsiny problema ka atao hoe senina senita tsy zay fa le rafitra mihitsy hoe misy lalàm-panorenana ao mitako hoe rehefa tonga ny 4e Republika de structure ny 4e Republika no apetraka fa tsy hoe ka tsy maninona io na mbola kelikely fotsiny ary raha misy tena tsisy te any zany le adhevitra tiatsika apetraka ao anatin'le famelabelarana ankapobeny hoe atraiza moa zany ny lanja ny lanjan'ilay hoe tsy fanajana le hoe tokony hanajana n'izay lalàm-panorenana izay a ho an'ny mpitondra fanjakantsika zay zany tiantsika ho velabelarina. Ny zavatra tsikaritra zany aloha ary manaitra antsika zany miinterpelle ozy ny teny vahiny manaitra antsika ao anatin'le fihetsiky ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao de le fanamaivanana zany ny fandikana ny lalàm-panorenana le ohatrany hoe lasa tsy misy lanjany izay fanajana ny lalàm-panorenana izay a ao anatin'ny fitantanana amin'izao fotoana izao. Io ny fototra io ary manamarina foana ny famakafakako taminareo hatramin'izay ka hatramin'izao de ny hoe
ny ainga ho tamin'ny nametrahana ny fitondram-panjakana Rajaonarimampianina ity no efa nisy tsy fanarahan-dalana izay dia lasa ohatran'ny hoe sakafon'ny firenena andavanandro mihitsy le violation de la constitution de diverses dispositions de la constitution azavady ny fanajana ny andininy sankarazany ho anatra lalam-panorenana lasa ohatran'ny hoe fomba fanao mahazatra ary lasa tsy mahataitra n'izan'iza intsony nareo ve mahita manao ndao ataontsika fampiarana foana fampitahana foana le izy a ahitantsika isika ve mieritreritra fa raha misy andininy anakitelo efatra dimy enina ho anatin'ny lalam-panorenana frantsay eo ny voadika dia mbola tafajanona teo amin'ny toerany ve François Hollande dia tsy niteraka ady hevitra be ary niteraka fanesorana azy teo anivony au conseil constitutionnel mihitsiny zany resaka fandikan-dalàna izany tsy azo ny saina eritreretony any frantsa misy na dia article anankiray aza violé ka ohatrany hoe dans l'indifférence générale zany na hoe tsy mahataitra ny rehetrarehetra ohatran'io gaga mihitsy ana eny ny filohan'ny repoblikany teny a tamin'ny valandresaka mpanao gazety nataony tamin'ny alahady lasa teo zany dia nanontaniany mpanao gazety io senita io ve andriamatoa président de la république a no ilaina mbola andeha karakara ny fifidianana be ny tanàna zany dia hoy andriamatoa Rajaonarimampianina mamaly avec une étonnante légèreté mialatsiny a amin'ny teny vahiny amin'izay fomba fiteniko izay ohatrany hoe tena maivana mihitsy zany ny filazany anazy inona mozy maratsy an'le senita efa hita ny vokatra nataony sady le tekely ariariana hoe transition ve ozy mametraka problème amintsika tsy hita zay maharatsy azy ozy fa rehefa avy eo tsika ozy mametraka mendalana ny zany rafitra izany dia gaga isika ny lalam-panorenana ny mitaky fametrahana ny zany rafitra ary azadonoana fa ao anatin'ny titre fahaefatry ny constitution andiny ny fahavalo ambyroapolo amzato ka hatramin'ny fahatelopolo amzato a dia miresaka tanteraka ny fitakina ny fametrahana ny commission électorale nationale indépendante ho structure na rafitra anankiray takiny ny repoblika fahaefatra zany hoe vao miditra amin'ny repoblika fahaefatra isika dia tokony ova indondra rahany fitondram-panjakana ny mametraka an'izay structure na rafitra takiny ny repoblika fahaefatra izay le senita aza miresaka an'le tena tsy le teany amin'ny farany ary fa fantatra fotsiny fanatsangana tao anatin'ny transition io donc tsy structure ny quatrième repoblika zany ilay senita ary arak'izay anaran'izay dia matoa izy nasiana hoe te ary amin'ny farany a en transition izy zay angamba kosa angamba tsy misy angamba kosa manko tsy misy adihevitra loatra mikasika ny hoe structure tamin'ny transition na rafitra tamin'ny tetezamita io resaka senita io dia tsy hitako mihitsy n'izay tokony dikevitra hoe inona moa maharatsy an'io raha mbola tazomy meno ny constitution mandidy atsika hoe tsy mahazo tazomina intsony izany senita izany andininy fahevalo ambyroapolo amzato ka hatramin'ny fa telopolo amzato a dia mitaky an'izany rafitra senita izany na tiatsika zany na tsy tiatsika nininina zany zavatra takina ao anatin'izay dia tokony mihitsy a ilaina zany rafitry ny inona moa ty izy teo rafitry ny vondrona malvomira maleo tena mikarakara ny fifidianana izany tsy hoe koa reo fitiavana tehitako fotsiny hoe soloa le rafitra ntsony hoe senita fa takiny ny lalàna io zay zany ny zavatra mba tena tiako apetraka mihitsiny ao anatin'izay adhevitra apetratsika izay de ny mba tiako asiana resaka ihany koa zany ao anatin'izay de ny lalàm-panorenana ao anatin'ny lalàm-panorenana io mankony de mitaky na azo vakitsika ny mikasika n'io lalàm-panorenana io dia ao amin'ny chapitre fahaefatra zany chapitre quatre milaza mazava mikasika ny hoe de la haute cour de justice io haute cour de justice io tompoko takiny ny lalàm-panorenana ny fametrahana azy ary any amin'ny disposition transitoire ny constitution tompoko de milaza mazava andininy fa fito ambenimpolo amzato de mivaky tahaka an'izao averiko vakina amin'ny teny frantsay de adikako anareo amin'ny teny gasy hoe tsy hoe koa reo vitany zavatra maivamaivana fotsiny hoe tapitra ny fempotoana ny dimy amroapolo ny volana janoary ka tsy mbola tafapetraka ilay mikasika indrindra ny haute cour de justice de ohatrany hoe normal zany
sont formulées en article 167. Afin de respecter le prescrit constitutionnel, le président de la République, dans un délai de 12 mois, à compter de son investiture, invite les instances supérieures, les instances compétentes à Safatendjinj, à désigner les membres qui composeront la haute cour de justice afin de procéder dès l'expiration de ce délai à l'installation de la haute cour de justice. Ça y est, l'on t'a pas voulu. M'bana tsana ouzon foulazan la lapanrine, c'est paiko. Il la lapanrine nous t'aime paiko. Oui, tsa main stanterran ou. Arsain tikan le we, non, ni na tamle la lapanrine. Ni flouan république à wanatan feptonan rombi foul foulan. Manum kam n'investituran. À compter de son investiture, ça y est, manasavan le we, manin noue, tapjam timembropul zanwari. Dimembifolo sy roarivo ny fepotoana takila lapanorenana ametrana ny cour de justice satria 24 volana ho arina ny aniana ny filohan'ny repoblika 25 janoary 2024 sy roarivo ny filohan'ny repoblika ny anina dia 25 janoary 25 sy roarivo izany ny filohan'ny repoblika eritona ao arina ny investiturany ny filohan'ny repoblika hoe dia miteny amin'ireo rafim-panjakana mahefa hanendry ny mpikambana anendry ny mpikambana andrafitra an'ilay haute cour de justice mba hahafahana manangana an'ilay haute cour de justice raha voatapitra ho fepotoana ny 24 volana io. Dikan'izay tokony efa vita ny filohan'ny repoblika mialoha ny mikasika ny hoe iza no tokony andrafitra an'izay haute cour de justice izay. Dia le tokony andrafitra an'ilay haute cour de justice dia efa voalaza ny lalam-panorenana ihany koa. Lasa kely vetivety a. O teneniko anareo mankony hoe izao izany ny tokony ho nanajanana izay lalam-panorenana izay le tokony andrafitra le haute cour de justice ao amin'ny andininy fa enina amin'ny 30 lalam-panorenana dia milaza mazava hoe le premier président de la cour suprême io izany a efa ao io deux présidents de chambre de la cour de cassation efa ao io deux présidents de cour d'appel et deux suppléants désigné par le premier président de la Cour suprême, il faut avoir deux députés titulaires et deux députés suppléants élus en début de législature par l'Assemblée nationale. Mais si quelqu'un est en fin de législature, vous allez faire vous allez voter en faisant deux. Mais c'est encore nous deux sénateurs titulaires et deux sénateurs suppléants élus en début de législature par le Sénat. Io sénateur io zany tsy tafapetraka amin'izao tsika miteny izao mila solotenany sénat ao anatin'ilay haute cour de justice dia ny farany moa de hoe deux membres titulaires et deux membres suppléants issus du haut conseil pour la défense et de la démocratie et de l'état de droit io le natsangana farany teo io zany hoe tsy tafapetraka zany araky ny takiny lalam-panorenana araky ny takiny lalam-panorenana ilay haute cour de justice satria tsy misy ny solotenany sénat. Dia mety itenareo ka inona fotsiny tsy hanaovana le solotenany sénat satria le sénat tompoko mbola tsy voafidy dia manina indreny tsy mbola voafidy le sénat satria le fifidiana be ny tanàna mbola tsy vita zany hoe nisy échéance betsaka ny rate tonganany ny fitondram-panjakana tokony ho nataony zany nefa tsy nataony ao anatin'izay fananganana ny haute cour de justice izay. Io lalam-panorenana io nyvakiko taminareo amin'ny 75% io dia tsisy milaza mihitsy hoe afaka petraka amin'ny ampahany ny haute cour de justice fa hoy izy hoe raha voatapitra ny délai dia l'expiration de ce délai hoy izy dia tokony petraka izay haute cour de justice izay. Ny dikan'izay zany ninninona fanazavana ho atao hoe ohatrany maivamaiva no manko mivaliteniny filohan'ny repoblika a za tena manana volonté mihitsy ametraka an'ilay haute cour de justice. Ok, anananao le volonté fa tsy volonté ny tsarananao tsy misimihitsy ao anatin'ny constitution eo hoe ny tsarana ny filohan'ny repoblika moa rehefa avy eo hoe na tafapetraka na tsy tafapetraka ny haute cour de justice dia ny bonne volonté any ça n'existe pas tsy misy an'izany ao anatin'ny lalam-panorenana fa ny tsarana ny filohan'ny repoblika tompoko dia mazava be fa tafapetraka ve sa tsy le haute cour de justice dia tsy tafapetraka le haute cour de justice ary rehefa tsy tafapetraka le haute cour de justice
De tsy misy hoe efa misy amin'ny ampahany kely ny structure atao anatiny. Ni constitution tsy niresaka mihitsy hoe mise en place partielle de la haute cour de justice de fa azo ekenao anatin'ny roa ambin'ny folo volana. Aiza ho aiza tao anatin'ny andininy fa fito ambinimpolo amby zato ny vakiko taminareo tao ny misy hoe afaka manao mise en place partielle. Tsy miexiste ao anatin'ny lalàny zany. Atsy hoe kory efa nataonareo jurisprudence le izy na nataonareo précédent anakiray, zany hoe efa nasainareo tranga, efa nisy tranga anakiray tamin'ny fametrahana le haute cour constitutionnelle. De hoe lasa ekena le izany ho fomba fanao fa tena violation grave de la constitution zany fandikana ny lalam-panorenana. Raha vao tsy misy miteny an'izany ao anatin'ny lalam-panorenana fametrahany amin'ny ampahany na mise en place partielle an'le haute cour de justice, mandika lalam-panorenana ianao zany. Ninina zavatra ambara, ninina zavatra tiana ho anamarinana zany an'le hoe tsy tafapetraka le haute cour de justice a, mazava aloha voalaza an'izay lalam-panorenana izay. Ary nay na anontany an'i Jean Eric Rakotoarsoa ary tsika ma constitutionnaliste malaza azy efa président ny HCC, tsy afaka hiteny mihitsy izy hoe la constitution prévoit une mise en place partielle de la haute cour de justice, non? Ny fomba nentina nanamarinana anazy moa zany efa hita hoe miezaka miaro an'le fitondram-panjakana satria fantatra fa tsy ho tafatsangana nge le haute cour de justice tonga ny 25 janoary. De fa ozy ny filohan'ny ozy ny président ny HCC hoe eny e fa ny haute cour de justice nge ozy tsy afaka mitsangana fotsiny tsy fa tsy maintsy mistatue, zany hoe tsy maintsy misy fitoriana zany zay vao mistatue izy. Zany hoe te hitenenana zany eko satria zao mbola tsisy fitoriana nge mikasika ny hoentina any amin'ny haute cour de justice ho an'ny député na ho an'ny membre du gouvernement na ho an'ny président de la république, de afaka tsy miexiste zany le haute cour de justice. Tsy misy an'izany ao anaty lalam-panorenana. Zay moa ny problème le pahalalana zany de sotomina makaty sy makary le lalam-panorenana. Torpilleny fiazana mihitsiny zany hoe zao ny fomba anaovana ny tira ramangy ity satria zay pahalalana ka. Hiza mihoatra anay mpahay lalàna moa no mahay manodikodina sy manipule an'io lalàna io. Ohatr'izay zany le fandehan'le fa ao de milaza mazava io constitution io article 167 hoe raha voatapitra ny délai andro mbi folo volana de mipetraka aloha ny haute cour de justice ny anarany. Nininona ho teneniny eo de tsy maintsy haute cour de justice ary tsy misy hoe de manière partielle ou totale fa de hoe haute cour de justice. Dikan'izay tokony efa tao anatiny ny rafitra rehetra mandrafitra manangana zany composé zany ny solotena rehetra mandrafitra an'izay haute cour de justice izay. De nitoizako satria zay le débat be ao amin'io andiny manaraka, tsy hoe andiny manaraka fa fehezanteny manaraka asotsika atao hoe alinéa manaraka ao anatin'io article 167 ny lalam-panorenana io de milaza hoe toute personne justifiant d'un intérêt peut saisir les institutions compétentes de demande de sanction en cas de carence. Ni la lalam-panorenana de fa prévoir mihitsy efa nilaza mihitsy hoe misage hatao amin'ny filohan'ny repoblika rehefa tsy matafapetraka ny haute cour de justice izy ao anatin'le roa ambin'ny folo volana. Lalam-panorenana namoro niteny an'izay fa tsy zalalatiana ny te hitaky sazy ho an'andriamatoa i Rajaonarimampianina. Ary nitoy any de hoe en ce qui concerne le président de la république, mikasika ny filohan'ny repoblika manokana ozy exceptionnellement l'instance compétente est la haute cour constitutionnelle qui serait autorisée à prendre les sanctions qu'aurait pu prendre la haute cour de justice si elle était installée. Mikasika ny filohan'ny repoblika ozy izy de misy fepetra manokana ny raisiny. Ny haute cour constitutionnelle de efa afaka mandray ny sazy ho an'ny filohan'ny repoblika raha mbola tsy tafatsangana ny haute cour de justice. Tena mazava ny lazainy ho andininy fa fito ambin'ny folo amby zato ny lalam-panorenana io tsisy adhevitra azo atao mihitsiny. Tena nakely aza de tsy misy adhevitra azo atao. Ka de mahagaga antsika hoe maninona kay a no mbola edikevitra. Mikasika indrindra izay resaka haute cour de justice izay. Magaga, tena magaga antsika mihitsiny. Ary zao zany ny zavatra mba tiatsika ho teneniny ao anatin'izay lalàna izay. Tsy vitany hoe mandika lalàna fotsiny fa ao amin'ny andininy fa raika amin'ny telopolo amby zato lalam-panorenana ao de milaza mazava hoe le président de la république n'est responsable des actes accomplis liés à l'exercice de ses fonctions qu'en cas de haute trahison, de violation grave ou de violation répétée de la constitution.
Asa rasitsika izany zavatra tintenenina izany. Raha misy izany fandikana goavana be an'izay constitution izay na lalam-pandroerana izay dia tompona andraikitra eo anatrehan'ny haute cour de justice. Andriamatoa filohan'ny repoblika. Il ne peut être mis en accusation que par l'Assemblée nationale au scrutin public et à la majorité des deux tiers de ses membres. Il est justiciable devant la haute cour de justice. La mise en accusation peut aboutir à la déchéance de son mandat. Ça n'est tena sanctionne sa zana kray meto azo ampiarina mifloan'ny repoblika mitsy ny déchéance avokatra tsy fanarahana ny lalam-panorenana io ary asokajina ho violation grave de la constitution. Izany tsy fahafahana metraka ny haute cour de justice izany rehefa tapitra amin'ny fepotoana. Io aloha tsy mila hoe inona na inona no ambaran'ny HCC satria tsika malala fa raha ny HCC tsy prononce an'izany déchéance izany fa ny tiako tenenanareo fotsiny de hoe mazava ary mibaribary toy ny tafika andrefa tanàna fa raha ny lalam-panorenana fotsiny vakitsika. Tena hoe mijanona eo amin'ny famakina ny lalam-panorenana tsika tsy miteny zavatra hafa dia tena ny encourir la déchéance mihitsy ny président de la République atsika noho ny tsy fametrahany anio haute cour de justice io. Arak'izay andininy isan-karazany vakiko taminareo tao anatin'ny lalam-panorenana izay. Dia ity manamafy raha ohatra ka iverenao kely satria mankony a le nitenenin'ny filohan'ny repoblika izany le hoe senita vao mera maleo tena mikarakara ny fifidianana. Dia no mamafisin'ny gazety ny voakandroany no mbola tsy fantatra mazava moa izany satria izao no izy hoy Andriamatoa Iery Rajaonarimampianina izay le teneniko anareo hoe le lanjan'le hoe fanajanana tsy fanajanan'le lalàna mihitsy ho a no ohatra ny lasa mampametra-panontaniana ho an'le fitondram-panjakana misy izany amin'izao fotoana izao hoe fanajanana tsy fanajanan'le lalàna. Tadidio tsara fa efa nisy fanapa-kevitra no raisin'ny fitondram-panjakana fotoana vitsivitsy andro herinandro vitsivitsy lasa kely angambany izay rehefa namaritra an'le hoe 7 ny volana jolay a ny datin'ny anaovana ny fifidianana ben'ny tanàna. Dia hoy Ramatoa Tala Beatrice tamin'izay fotoana izay izy mbola présidente senita hoy izy tamin'izay fotoana izay izay moa dia efa nahazo fanapa-kevitra no raisin'ny filan-kevitry ny gouvernementa fa dia izay senita ihany no mafisina aloha anao ny hikarakara ny fifidianana. Ny fitiana ben'ny tanàna izany io izay senita ihany ozy ny karakarana io. Io aloha dia efa nametra-panontaninany maro ary tadidiko Andriamatoa Azo Andrianarivelo a ny soulevean' izay adevitra izay hoe non rehefa misy ny structure rehefa misy ny 4ème repoblika dia structure ny 4ème repoblika miasa amin'ny 4ème repoblika fa tsisy structure ana transition. Ary marina andreo marika ny Azo Andrianarivelo tamin'izay fotoana izay fa tsika nga mbola atao anatin'ny feuille de route ny feuille de route aniny prévoirany izany senita izany ary matonina tao lalàna le izy tamin'ny voalohan'ny volana febroary 2020 dia tena hoe natao ho an'ny transition fotsiny ihany fa noho izany izany tsy mitoetra mihitsy n'le hoe efa mipasy efa miditra ty amin'ny repoblika fa efatra isika mbola mitazona an'io senita io ihany. Dia hoy ny filohan'ny repoblika ary izay nanaitra izay tamin'ny alahady lasa teo io mozy eo ange ozy tsy hitako izay maharatsy an'le le senita ozy fa io mozy teny rana hitatsika eo ange izany hoe somary ny ovahevitra kely ndray izany ny président de la république hoe raha tena mafy ny pression izay le fitantanana tsapatsapa raha tena mafy ny pression eny mety azo ovaina ihany ange le senita atao hoe seni e sady io raha teo moa lasa président lasa ministre des affaires étrangères na ministrendraram-bahiny le présidenteny a eny mety ho azo ovaina ihany angale angamba le structure ka le conseil de gouvernement fotoana vitsivitsy lasa izay ny teny hoe tazomina le senita président de la république efa somary ny ovakely le hevitra izany eny e azo hoe dikhevitra teny rana ange io na hitatsika io izay fomba hanaovana anazy izay no mahatonga ny hoe tsy mbola fantatra mazava indray izany le senita amin'ny endriny ankehitriny ve ny karakara ny fifidianana sa anangana rafitra anankiray ary aza donoana fa ny lalàna natao tamin'ny voalohany volana febroary taona 7/2020 loi 2012-004 fixant l'organisation, le fonctionnement et les attributions d'une structure nationale indépendante dénommée Commission électorale nationale indépendante pour la transition de Mlaza Mazava fa manao ny fifidianana mikarakara zao no teneny ato hoe assigne l'organisation des opérations électorales à une structure indépendante pendant la période de transition mandritra ny vanim-potoana ny tetezamily
kasa raha mbola vanim-potoana teteza mitsika izao ny senita mbola manao an'ilay andraikitra ihany efa mandika lalana izany izay na titsika na tsy titsika dia avy eo amin'izay rehefa mitondra fanazavana ilay lalana io any amin'ny farany dia milaza hoe ao amin'ny 75 ny mpikambana ao anatin'ny commission électorale nationale indépendante dia mijanona eo amin'ny toerana ozy izy mandra-pisolo n'ilay nouvelle structure hikarakarana izay fifidianana izay izany hoe rehefa tonga ilay 4e république dia misy nouvelle structure na misy rafitra anankiray a dia miala ilay senita izay ny voalaza ny lalàna loi 2012-004 du 1er février 2012. Mazava angamba izay zavatra lazaina izay tokony tsy misy adevitra intsony angamba izay zavatra lazaina izay fa dia hoe raha vao mipetraka izany nouvelle structure na rafitra vaovao an'ilay commission électorale nationale indépendante ao anatiny ny fitondrana repoblika fahefatra araka ny takiny lalam-panorenana hoe reto avy ny structure mandrafitra n'izany 4e repoblika izany dia tokony mijanona amin'ny asa n'ilay senita izany izany na tiatsika na tsy tiatsika dia efa fandikan-dalàna izany e na ho aiza itsika na ho aiza itsika dia mandika lalàna izany ilay fitondram-panjakana tsy mametraka ny senita io nefa dia ohatrany hoe mandeha normala izany ohatrany hoe zavatra tena ara-dalàna izany ao anatin'izay fihetsika ataony fitondram-panjakana izay ka inona moa problème izy io ange le tekely amin'ny farany iny fotsiny ve ny problème tsika mino tsy le tekely amin'ny farany iny fotsiny problème tsika fa ny problème tsika dia mazava be rehefa mitaka ny constitution hoe apetrao izay rafitra mifanaraka amin'ny lalàm-panorena ny 4e république izay dia tokony apetraka izay ary tokony tsy misy adevitra no mikasika an'izay hoe atao sa tsy atao hoe en suspense en phase transitoire dans une phase transitoire et ceci mais non rehefa mitely lalàm-panorena ny soloana ilay senita dia soloana ilay senita esorona ilay maha transition a tsy hoe esorona ilay dénomination dia alàna ilay te fa manolo mihitsy ny mpikambana ao anatiny satria nouvelle structure mifanaraka amin'ny repoblika fahefatra azy no takiana ao anatin'izay ka izay tsetsatsetsa tsy hatra kely izay ny mba tiako nambara mikasika ny hoe fandikanana tsy fandikanana ilay lalàm-panorenana fa ohatrany somary manomboka mampiaiazany inquiétant ozy tsika amin'ny teny vahiny le fahamaivanana omeny ilay fitondram-panjakanana izany fandikana andinin-dalàna isan-karazany tahaka izay no tanisaintsika izay izay no tsetsatsetsa tsy hatra mikasika an'iny fa indray mbava alohan'ny andraisana ny antso antaribi izany no itenenako fotsiny hoe mbola tsy mitsahatra ny adevitra mikasika an'ilay hoe fanindrena ny mpikambana ao anatin'ny governemanta samy manana ny voalazany daholo moa ny rehetrarehetra hoe tohatra ny tranainy ihany naverina ao anatin'ilay hoe nouvelle formation na le hoe endrika vaovao an'ilay governemanta ny sasa miteny hoe raha tao anatin'ny heritaona moa tsy nisy vokatra iza anizany fahadisoana sy ny sisa sy ny sisa ny fomba nanalanana ny fomba nitazomana ny atsiny any aroa ny mbola mitoetra dia le hoe mbola hita taratra ihany le hoe mitsipadolaka ny tana ny fitondram-panjakana ninninona moa ary zay a nanao passation zany tamin'ny nanao famindran-toerana andriamatoa juletianna sy andriamatoa narson rafidimanana izay misolo azy eo amin'izay toeran'ny ministerany indostria izay dia niteny andriamatoa juletianna marina aloha izy io moa politika ny atao tsy maintsy hitena izay izy anka mety hoe tsy dia tena fitsipahan-dolaka ny tana angamba ozy ny nataon'ny président fa dia misy fandaminana io izy moa tsy maintsy mandamina ohatran'izay fa eninao tao anatin'ilay resany izany le mamparikivy an'ilay olona hoe raha tsy zao ozy raha tsy izay skolo roger ozy tena niteny an'izay mihitsy raha tsy izay skolo roger ozy tsy tonga teo amin'io toerana io andriamatoa Rajaonarimampianina io izany le mahatonga ny olona miteny hoe takan'ilay mpitondra ankehitriny izay olona nahitany soa ohatrany hoe natao karazana tohatra fiakarana ka namandahan'izay raha moa juletena any tsy marina angamy izany tsy tohatra fiakarana izay aloha lectura tsy azonao hodina tsy hita izay satria le fomba nanalanana andriamatoa kolo roger marina tokoa hoe ohatrany malpropre zany ohatrany hoe tampotampoka teo zany dia miala ianao ary tena amin'ny andro amin'ny raiky ambin'ny folo alina mandeha mametraka fametra-pelana mandeha mametraka ny taratasy fametra-pelana eny anivon'ny lapan'ny avoloa ary tena misy fanerena be tao ary tena hitanao mihitsiny zany hoe ohatrany efa sekitsaifana anoatra mihitsy aza le président de la république efa mafy loatra le faneren'la mpiaradia aminy zay moa remarka ny olona amin'ny ankapobeny hoe ny filohan'ny repoblika ny tena olana goavana ho azy dia ny fifehezany reto mpiaradia aminy reto azy
Ary ny fampitokana monina azy tsikelikely zany ao anatiny izao fitantanana andraharam-panjakana izao. Ary nanamafy moa ireo izay efa niara-niasa taminy hoe tena mal entouré, ratsy ny olona, ratsy tsy hoe ratsy tarehy akory fa ialana antsiny a, izany hoe ratsy manodidina izany ny filohan'ny repoblika e. Raha tao amin'ny teny fahinana moa tena malaza azy fa tsy haiko ilay filazana hoe ratsy manodidina ohatrany hoe mauvais entourage zany e ny filohan'ny repoblika fa tsy hoe ratsy tarehy akory sao de misy diso indray fandraisanantsika an'izay a, tsy hoe koa hoe ratsy manodidina hoe maloto, bota ohatran'izany tsy izay ny tiana tenena fa hoe mal entouré zany e, tsy mahasoa azy zany ary tsy manampy azy, tsy mitondra soa azy zany ary tsy mitondra fanampiana ho azy araka ny tokony izy ny olona manodidina ny filohan'ny repoblika. Fa ity no tsetsatsetsa tsy atra tokoa saika mba noresahako zany satria efa natsidika ihany moa izy io de mbola hotohizako amin'ity an'io ity zany ny famakavakako zany mikasika ny hoe za zany aloha treto a rehefa nidiniako ary tena famakafakana politika mihitsy ny ty fomba fijeriko anankiray ity zany hoe inona moa zany ny tena nanamarina ny fanalana n'Andriamatoa Randriamampionina Joseph Martin i Dadafara. Za manokana aloha tsy nankasitraka ny nametrahana azy teo anivo le ministeran'ny fiompiana fa miezaka foana zany a mitady lôzika ao anatiny izay fomba nanesorana na nanalana azy a teo amin'izay toerana izay. Raha ohatra manko a resultat de iny efa niteneniko anareo a tao anatin'izay ady hevitra netiko mahaliana hoe tsy de tena mitombona loatra le hoe resultat satria raha matoana verina ny 2020 ao anatin'le ministera tao anatin'ny ray taona nefa tsy nisy vokatra, dikan'izay zany tsy questionna resultat loatra no nandraisana nanitazomana an'ireo olona 2020 tao anatin'ny gouvernementa ireo. Ka naninona ary zany zay zany ny fantanina mipetraka, inona ary zany ny antony tena nanesorana ny Prime Ministre Kony Roger vao nalaroy Randrenarisoa Cyril Reboza Eleonore Tsoasy Dadafara na Randriamampionina Joseph Martin Jules Etienne Jean Razafindranovina Jean Razafindravonina sy Arsolala Razafitrimo. Inona ary zany ny antony nanesorana azy? Zay zany ny fantanina titsika apetraka de rehefa dinihana zany hoe ny antony tena nanesorana azy tsy noana critère teknika satria ny arahantsika rehetra nahita fa tsy de questionna hoe resultat loatra ho any mibahantoerana, tsy critère politika ihany koa satria tahaka ny Dadafara zao de manana poids politika na tiana na tsy tiana zany Dadafara zany de manana poids politika eo amin'izay tontolo politika zay raha nitahorianany fifidianana zany no jerevantsika. Inona zany ny tena antony nanalana azy? Indrindra indrindra raha teo fa leo raha ohatra zany hoe aa ka resaka incompétence satria nisy resaka hoe compétence no jerena satria nisy diplôma tsy mifanaraka tamin'izany na hoe aa efa hita fa ny maripahaizana na ny teknika ananany tsy mifanaraka amin'izany ministera nankinina tamin'izany de azotsika metra-pantaniana tsara hoe ka iza milaza anareo fa on telme raparany zay nasolo an'izany Dadafara izany na Randriamampionina Joseph Martin de manana an'la compétence teknika takina amin'izay ministera ny elevage izay ny fanontaniana mipetraka ary ary tokony apetraka amin'Andriamatoa on telme raparany satria fantatry ny table rehetra any amin'ny faritany any amin'ny faritra vavivady vafitovinany any any Mananjara ny maromarina kokoa de hoe ahoana ny fandehan'le abattoir izay fantatra fa anisany nanatanana tamin'izany fikarakarana marché an'izany Andriamatoa on telme maramparany tamin'ny fotoanandrony nefa tohatra ny tsy tataratra izany. Tonga teo aza ny ministra Randriamampionina Joseph Martin araka ny vaovao fantatra de hoe naverina namboarina io zavatra io io abattoir io nefa nahazahoana marché zay fantatra fa tsy étranger na tsy vaovao tamin'izany marché zany Andriamatoa Antelme Rampara. Nisy ange zany nisy zany any Mananjara any ary rehefa mandinika ny tena hoe mametraka fanontaniana zany ny teny hoe izy ity ve moa zany ny marché any Mananjara de ny réception teknika any Manakara tokony ametrahana fanontaniana mikasika an'izay ny Andriamatoa Antelme Rampara? Donc zany tsy resaka compétence ary tsy misy ihany koa zany famitorana hoe izy ty olona ity. Inona moa zany mipaiko any tena fitazomana n'izany on telme ramparany zany tao anatin'ny gouvernement ary nasolo an'Andriamatoa Randriamampionina Joseph Martin ary Andriamampionina Joseph Martin aza hoa raha nahay politika ny mpitondra fanjakana ary zay mbola hitako hoe mal entouré le président de la république manana intérêt izy ny tazona ny Randriamampionina Joseph Martin na i Dadafara noho ny antony tsotra hoe ilainy io électoralement parlant
Ilaino am resaka fifidiana, iroso am fifidiana be ny tanana enao any fianaratsony manana ny maizy azy zany Randrimampianina Joseph Martin eto Dadafara zany. Eto Antananarivo ne Dadafara aza nahazo vato e, so tsika mieritreritra e. Zany hoe manana elektora zany, manana olona zany, manana tanjaka ara-pifidianana zany zany Dadafara izany. Te inona zany baiko ny tena fanesorana azy, io zany mbola tsy mazava amiko loatra zany io lojika anankiray nataony ny fitondram-panjakana io. Ary ny tena tsy azoko de hoe nametrahana an'Andriamatoa ny telomaramparana io amin'izay toerana izay. Ny hafa moa efa nyresahako anareo omaly any fa io zany tena mba hitako hoe flagrant e. De oza hoe tsy nanady ady ve ny fitondram-panjakana nefa mahalala n'izany resaka abatoarany aman'anjary zany daholo rehefa mbola notable any aman'anjary, rehefa mbola olona inona moa ty izy to olona mba mahalalalala kely ny vaovao zany de mahalala tsara hoe ahoana ny tantarany le abatoara manaofitsika efa nady adiny anontanio. Mpitondra fanjakana zany tiako tenena manaova fanadiadiny zany mba tsy hoe lalatena indray ny mandainga de anontanio ahoana ny fandehan'la abatoara tamin'izany fotoana izany zay 200 million ny vidin'la marché. Tokony anontaniana ny ministra zany. Tena izany aza ve nefa fahafantarana an'la resaka de mbola nitendrena teo amin'ny toerana ihany Andriamatoa Antelmiramparany. Misy antony eo zany. De inona izay antony izay? Na raha ohatra ka voavalinareo de mba lazao aho satria tsy hitako izay lojikan'izay fametrahana an'Andriamatoa Antelmiramparany eo amin'ny ministera ny elevage izay na ministera ny fiompiana izay indrindra raha teo ia. Fa raha questionna résultat raha hoe adhevitra mikasika ny vokatra zany a mazava be fa tsy mitombona loatra nge le hoe résultat satria ny arahantsika rehetra nahita e. Zany resaka bois de rose izany araka ny fantatra efa nyresako anareo teto omaly. De io moa zany manomboka miparitaka le izy hoe any Sainte Marie any amin'izao tsika miteny izao a de misy sambo mampiditra bois de rose ao anatin'ny ao anatiny zany, zany hoe manondrana ao anatin'le sambo an'izay bois de rose izay. De ny fantaniana tiako apetraka tsotra be aminareo de hoe mbola teo zany ministre Antelmiramparany nefa nanomboka satria voalaza araka ny fanampanazavana fa hoe teo amin'ny telo herinandro teo zay io samby io no mipetraka teo, mbola teo zany ministre Antelmiramparany no manao embarquement le sambo mampiditra an'le bois de rose ao anatiny fa tsy hitany tompony andraikitra izany. De zay le teneniko hoe raha résultat aloha zany azo ametraham-panontaniana ho an'Andriamatoa Antelmiramparany. Ary raha resaka elektoral indray fifidianana indray tsy hanana ny poahanana ny Dadafara mihitsy izy, donc zany tena tsy hitako izay lojika nanesorana ny Dadafara nametrahana ny Antelmiramparany teo anivony izay ministera izay. Zay tsy tsara kely mba tiako nambara fa